Miarabantsika rehetra indray amin'izao alady hariva ny fandarana kolisan TV eto amin'ny TV Plus Madagasikara iresadresaka indray tsika mety mipetrapetraka anareo an-tranonao mety sady mamikonikonina ihany koa dia mba manasa anareo ihany koa izay anaraka ny fandarana hatramin'ny farany satria isan'ny mahaliana ihany koa raha ny efa nivahiny be dia be teto amin'ny fandarana nitondra ny gadona nitondra ny mozikany nitondra ny maha izy azy teto amin'ity sehatra ity ny mpanakanto tsirairay avy amin'ity anio ity kosa dia ho hafakely indray ny fiarahana atao hoe tantarany to ihany koa izy ity satria voatsialakory ny rindra fanatanjahantena sy fialambolina ny RFF no nivahiny resadresaka teto amin'ity anio ity kosa izy dia mbola misy ny fiaramiasa akoatran'izy ireo taorianan'ny fandalovany teto amin'ny fandarana kolisan TV dia nitoy hatrany ny hetsika ary efa nitsantarantsika tamin'iny hira voalohany iny feokirana finahitra ihany koa ny fiarahana miaraba anareo efatra amin'ny rahalahy izay mbola mampafantarin'ny Joary ihany moa hoe iza avy anareo efatra amin'ny rahalahy ao anatin'ilay hetsika izay ny arahana ny karakara tonga soa atao anatin'ny fandarana. Faly miarabanao laingo dia faly koa miaraba ny mpijery ny kolisan TV atao amin'ny TV Plus dia faly manolotra nyreto namana hiatrika an'izao fandarana izao ataoka viako ato a ilaza mpikambanao amin'ny RFF dia misy an'ny Davida Iasana mpamorona ny sy mpanamboatra orka ary miravo a mpitendry orka malaza eto Antananarivo sy Madagasikara. Eny ary ireo nareo ireo mifameno ilay izy ny ato moa any amin'ny resaka hoe rindra fanatanjahantena sy fialamboly hitana ihany ny mozika anareo fa ny ato ihany koa mbola tiany ho fantatra misimisy kokoa. Nanao hoany izay atao hoe niaranano hetsika izay fiaramiasa ihany koa tao anatin'ny volana vitsivitsy izay no nanaovanareo azy? Eny, ny RFF moa dia amin'ny hoe rindra fanatanjahantena sy fialamboly azy fikambanana iray tsy mity amin'ny rindrina efatra manana tanjony izy mitaizany mpikambana iova fo kristianina mba ho andry ny fianakaviana sy ny firenena ary ny fiangonana. Dia ao anatin'izao fankalazana ny 80 taonany RFF izao dia nisy fiaramiasa miaraka amin'ny fikambana mpitendry orka hoe tiana mpiseho zany hoentina hiterana an'Andriamanitra. Eny ary totika atao amin'ny zavirahalahy manahoana izay hoe sambasamba ihany koa izay mandray vahiny ohatra n'izany hoe mpitendry orka mpanangana orka mpanamboatra toy ny ahoana izay? Miarabany laingo a, miarabany mpijery rehetra. Voalohany aloha dia misaotra ny RFF izay nanokatra fiaramiasa tamin'ny fikambana mpitendry sy mpakafy orka. Izy io izany fikambanana manana tanjona ny ametraka sy amerina ny toeran'ny orka eo amin'ny toerany amin'ny any amin'ny fiangonana sany amin'ny lafi mozika satria ho azavakeo ihany moa rehefa avy eo izany hoe inona moa izay le hoe tanjona izay. Dia tao anatin'izay fankalazana ny 80 taona izay zareo nanasa izany hoe inona zavatra azontsika ho atao andeha hikarakara concert orka lehibe anankiray ahafahana maneo an'izay orka izay ao anatin'ny fotoam-pivavahana anankiray. Izay no zavatra nisy tamin'io le roa faharoapolo ny volana jolay io. Nanao hoana ny fanomananareo ho an'izany fiaramiasa goavana be izany satria ilay izy tena hoe grand concert d'orga mihitsy aim-panahy ihany koa no atao hoe nirotsorotsiana sy ny fampizarana tao anatin'ilay izy? Maro aloha izany nandray anjara, mpandray anjara tao anatiny fa ny tena hoe zava-dehibe tao anatiny izany dia fampifondronana an'le hoe ny feo feon'olona sy ny feon'orka. Dia nisy répétition, nisy ny répétition maro samihafa izany ny karakaraina fa nisy ihany koa izany ny fampifondronana an'ireo mpitendry satria nisy niaraka nytendry tao dia ny fankalalana, misy ny vao fankalala ihany koa eo dia akoatr'izay moa izany ny resaka hoe le fototra mihitsy izany hoe ny orka manova toepo ny orka izany. Ny orka ny zava-maneno, ho an'ny zava-maneno hoe afaka volavolaina ny feony manova ny toepon'olona iray ao anatin'ny raha resakantsika izany ohatra hoe ao anaty fotoam-pivavahana iray afaka manova ny toepon'olona izy ho faly, ho malahelo, ho hidiran'Andriamanitra.
dia izay fampiarahana izay niaraka tamin'ireo atokopira izay zany tena zavatra ngeza nentina tao anatin'la hetsika natao. Enare izay natao hoe satiteny angamba ety ampiandohana faly mahafantatra anareo dia mbola hofantarinay misimisy kokoa ny any amin'ny fitendrena sy ny zavanisy sy ny zavatra niseho nandritra an'izay seho no karakarain'izy ireo izay ao arinantira izay ho arahantsika ity.
Resadresaka averina trano fa teo ny fankalazana ny fahaempolo amin'nyzato taona ny FJKM parobe famonjena sy ny fanamariana ny faharoapolo taona ny RFF ihany koa tamin'ny alalan'ireny hira sy seho izay narahantsika ireny, dia entsika izany mitatitra ny akony hoe nanahoana ny zavatra ny seho tao anatin'izay fiaramiasa izay, ny fanomanana nandritry ny fotoana lavabe, inona ny azonareo tantaraina? Tao arinany ireny ny fahinianana teto tamin'ny ladin'ny pasika ireny dia ito hetsika aim-panasy feon'orika ito izany ny tohian'ny hetsika karakarain'ny RFF niarahana tamin'ny fikambanan'ny mpitendry sy mpakafy orga, dia nisy choral APL sy ny asa nyfamonjena koa izany niaraka tamin'ny RFF. Marihana moa izany fa liturjia feno fiangonana no nitoto-tsaina tamin'ny feon'orga tamin'ny fotoana io. Hitodika eto amin'ny feon'ny orga sy ny mpitendry orga sy ny mpanangana orga ihany koa izay hoe marina tokoa ilay teninao hoe mamelona indray, satria somary efa be dia be ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao, somary adinidiny teo aloha, mety manao hoana ny anjara toerany hoe izany orga izany amin'ny sehatry ny mozika kosa indray, satria tsy afa-miala amin'izay ny fandarana resadresaka ny mozika sy ny anyambadiky ny mozika, manao ahoana ny orga sy ny feon'ny orga rehefa mitendry orga izany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao hoe mamelona an'ilay izy indray ianareo? Miaraban'ny mpijery rehetrarehetra dia miaraban'ny lainga ihany koa. Somary mbola manao ezaka be amin'izao ny famerenana an'ilay toeran'ilay orga ho any amin'ny mozika am-piangonana sy ny surtout mozika ety amin'ny tsy ivelan'ny fiangonana izany. Dia io a mbola ao anatin'ny ezaka tanteraka mihitsy ny fikambanana mpitendry sy mpakafy orga hamerina indray ny toerana, satria marina fa eo ny teknôlôjia fa ny orga na manana surnom ny orga mpanjaka ny zava-maneno, dia ezahana velomina eto a ny hoe instrument tsy lany daty a sy ny hoe instrument manana ny toerany foana. Eny, tsy ho resako na jony ery ane mitondra orga eny ambony senina ho anira anankiray e, dia ohatr'izay ihany koa izany ny aty amin'ny fiangonana indray ve no latsa-danja sy eto amin'ny mozika eto Madagasikara, dia izay ny antony iezahana amerenana an'ilay toerany. Tamin'io ihany ve no mety hoe nisy an'izay hetsika nataonareo izay sa misy ihany any fa mety hoe izahay no mety tsy maharaka fa misy hetsika ataonareo ihany any ambadibadika ihany? Efa maro ny hetsika efa nataon'ny fikambana mpitendry sy mpakafy orga. Raha nyresaka ohatrany hoe Revoparitany zany zao dia efa nankany a Majunga, nankany a Tomasina, teto Antananarivo a, mbola ho any Fianarantsoa, ho any Fort Dauphin a, ao anatin'ny tetikasa daholo ireo. Dia ny ankoatr'izay izany a, misy an'le hoe concert d'orga karakaraina mitety fiangonana. Izy io izany tena hoe fampalalana, fikolokoloana ny mpiasa teny frantsay kely hoe le culture musicale manodidina ny orga mihitsy izany ny kolokoloana, dia mandeha mitety fiangonana manao concert d'orga. Atreto izany a eo amin'ny 2020 eo izany ny concert d'orga hoe efa vita ny fikambanany mpitendry sy mpakafy orga tao anatin'izay efa taona nisiny izay. Dia ankoatr'izay moa izany a misy indray ny hoe ankoatra ny concert d'orga izany ohatrany hoe karazana atelier fampianarana, misy fotoana izay mikarakara atelier a
eto Antananarivo a sy ivelana Antananarivo a mizara ireo le mpitendry ireo zany a ampionina mpitendry hafa mifampizaratra kefa dia manatsara an'izay le tontolony hoe fitendrena orka izay. Todika taminareo mirahalandray a, manao ahoana ny fiarahamiasa mpitendry orka sy ny famerenana mialohan'ilay fankalazana ny 20 taona? Teo amin'ny fiarahamiasa aloha zany dia nafinaritra raha mame ohatra kely a, ohatrany hoe zay zany nipetsena dia zareo mpahandro dia miara-misalaha nisy mifamerenana matetika zany zay natao dia zay no natonga n'la vokatra zany zay azo lazaina hoe nafinaritra dia natanjona moa dia la fiderana n'andriamanitra ny araka. Ny anampiana azy kely fotsiny a, misy mpitendry maromaro a no ny farimbona atao anatin'ny fitendrenany orga, misy an'ny sona, rijaramanatoanina, i miravo, rindra, tiksa, tsanta, raha misy adiniko angama anampy ry zareo amin'ny fikaona. Ie, ireo no mpitendry eo amin'ny fiangonana FJKM parobe a, iry lantra mpiasa mamory sy iry manana enikaja. Eny ary itoy hatrany ny sady variana mijery an'ity anay satria izany nafinaritra ity fankalazana nataonareo ity a, voatsiela kory zay dia azony tsapahitanana mihitsy raha ny fiaramiasa teo amin'ny rotota satria nafinaritra dia nafinaritra niseho dia ho aseho anareo sy atolotra anareo ampitiavana be any an-tokantrano any a izay manaraka ny fandarana amin'izao takarivo izao ary. Thank you.
Thank you.
Eto ilay fotoana iresantsika indray ny resaka famoronana ary manangana orga izany izao tena hoe mahaliana ny olona mihitsy raha azo natao ny tondra ny fitaovana sy ny rehetrarehetra teto dia nataontsika izany fa izany hoe manapetra ihany ny fotoana iarahana eto. Manao ahoana izay tavidany amin'ny hoe manangana orga manamboatra efa ao aminao lay fitiavana an'ilay izy matoa hoe mbola io foana ianareo mamely maso an'izany feona orga izany satria isan'ny feo hafa dia hafa tokoa raha ny hoentiny. Toy ny ahoana ny hoe manangana orga izany? Izy fotoana manko ho avy ihany izay amin'ny fakatsara dia ho avy any aminao any. Tonga sora ho avy any aminay nareo. Misaotra ny laingo aloha ny amin'ny fanontaniana. Ilay izy aloha izany a, izaho tsy nianatra manokana mahakasika ny resaka hoe fananganana orga. Fa ny fananganana ny fikambana mpitendry sy mpakafy orga izany lasa nanosika iroso amin'izay lafiny hoe manangana orga izay. Satria rehefa tsapa izany teo mpananganana io fikambanana io izany nanana la tanjona aleo hoe merina sy ametraka ny orga amin'ny toerany a, dia tsapa fa efa maty daholo ny orga rehetra teto ao Madagasikara, ny ankamaroany. Ary mibetsaka koa ny fiangonana tsy mavita satria ny orga dia azo lazaina hoe fitaovana anisan'ny faran'izay lafo. Faran'izay lafo indrindra izy izany raha hoe ny fitaovana ampiasaina anaovana mozika ao am-piangonana. Dia tao anatin'izay izany lasa nanery izany izay a, sady asa sady lasa fiantsoana tena hoe antson'Andriamanitra mihitsy ilay izy izany satria na izany manokana raha tsy nianatra momba an'izay a, nahazo ny tolontsaina makasika an'izay isaorana an'Andriamanitra. Dia izay no nanosika anay a, lasa namorona namokatra orga mihitsy izany hoe farafahakeliny a 70% a fikarina eto an-toerana. Le 30% sao sisa no afarana raha ohatra misy ny tsy maintsy afarana raha misy ny tsy maintsy alaina avy any ivelany. Ny tanjona izany a, mba ho voalohany aloha resaka ara-bola, mba ho mora ho azo ny fiangonana kokoa ny vidy azy. Faharoa manarak'izay a, ny tena olana amin'ireny fitaovana ireny lafo vidy izy a, nefa ihany koa mora simba. Mora simba izy izany rehefa tsy voakojakoja. Dia nefa ny any ivelany izany a, izay ilay tontolon'ny famokarana orga izay ho an'ireo ilay mpamokatra orga any ivelany izany a, ny azy efa mandeha hoe folo taona ihany ny ampiasaina ny orga dia rehefa simba dia misolo indray fiangonana. Eto amintsika tsy mbola mazaka an'izany ny fiangonana. Dia izay izany mba hoe ilay orga vita malagasy a, afaka amboarina eto raha simba. Dia raha teo koa ny akora ampiasaina ny ankamaroany avy eto ihany a, dia mba tsy lafo be fa azo ny rehetrarehetra ampiasaina. Izay izany izy amin'ny ankapobeny ngamba ny azo ilasana azy. Ivadika kely atsy amin'ny mpitendry sy mpikirakira azy indray ary ahy e, hoe misy folo taona simba arakaraka ny fomba hitezahnao azy ikolokolonao azy ihany koa. Mampisiatra manao ana avy izany afaka hoe hitendrena ny orga izany hoe mozika tony ahoana? Efa hitanay ihany ny ray aman-dreny be taloha mbola misy mitendry orga ny ambanimbany vohitra any mbola mahita amin'izao fotoana izao, fa mba manitikitika anay izay fanontaniana izay. Ia, amin'ny sehatra rehetra afaka atao daholo ny orga fa misy karazany. Misy izany ilay orga d'eglizy a, dia orga natokana ho an'ny jazz zao sasany. Dia io orga natokana ho an'ny jazz io a, lasa miparitaka be eraky mozika rehetrarehetra mihitsy, tsy hiteny fotsiny anay izao e. Ny ainantsika teto ilay izy fa ilay fitaovana ny tsinisy. Anaty salegy ny misy be dia be mampiasa orga.
mozika tsotra taloha matetika orga foana, anaty jazz a mpampiasa mpanao gospel, mpanao hira variété ireny a misy mitsaingoka orga foana anatiny. Any ivelany ary a emblème mihitsy raha vao tsy manana orga ny orkestra anankiray dia asokatsiana ho farahidiny izy. Dia teto amintsika be da be ny azo ampiasana azy. Izy izany a mila fotsiny a fandanjalanjana an'le fitaovana ifanaraka amin'le mozika. Indraindray izy a izy mihitsy ny principal anao an'le mozika, indraindray koa nefa izy a tena afaka mitrotro an'ny ensemble rehetrarehetra, tsy voatery isongadina foana izy. Fa raha vao tsy eo izy a dia ohatrany hoe tsy ampy zany izy, fa indraindray izy tena mitrotro kely fotsiny dia efa izy. Mankasitraka indrindra amin'izay fampafantaran'izay, misy azo raisina mihitsy raha hoe momba n'izany tontolon'ny orga zany a. Fa hitodika ato aminareo mirahalahy mialohana anarahantsika ny mozika manaraka hoe efa nresaka ihany tsika famoronana tamin'ny fandalovanareo teto ny famoronana vaovao mety manahoana amin'izao fotoana izao, 20 taona ianareo, 20 taona manaraka tena hoe mbola hirariana ny 40 taona manaraka, manahoana indray ny tanjona manaraka amin'ity ataontsika hoe efa maraparana ny taonytsika mango zao hiditra taona vaovao indray atsoatsy ao anatin'le fankalazana ny 40 taona moa zany a dia eo ampanomanana koa zay ny tournoana sport, zany hoe sy fifaninanana maro a ho karakaraina ato ato. Dia eo misehitry ny hira manomana concert de noel ny RFF amin'ny zao a efa manomboka ao anatin'ny fanomanana izahay. Eny ary, dia ho tsara fiomanana ianareo satria maro dia maro ny hetsika rehefa hoe faraparan'ny taona izay mamofompofona vanim-potoana krismasy ny faran'ny taona. Dia itoy hatrantsika nefa aza miala lavitra aminay satria maraparana ny resadresaka izahay a moa ihany koa ianareo dia mba tolorana ny sahaza anareo ny tokantrano any amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa ny retorotota mahafinaritra be ireto.
Eny ary ho faranantsika ny fandarana melohan'ny tena maranana azy sy anakatona antsika azy tanteraka nefa dia misy hatrany ny hafatrafatra ho an'ny tsirairay ho an'ny izay tiana hoe tiliana manokana ao anatin'ny mozika sy ny resaka orga moa izany mazava ho azy a fotoananyizao efatra amin'ny rahalahyra misy misaotra betsaka ny TV Plus aloha napetrahno anay misaotra betsaka ny RFF ihany koa nanome tanana tamin'ny fiaraha-miasa nykarakarana niny hetsika iny a sorana be dabe anareo dia ho anareo a mpijery zay te anjoy te anaraka ny hetsika ataony fikambanana mpitendry sympakafy orka azonareo atao manaraka izany a ao amin'ny Facebook misy groupe zay ao hoe fikambanana mpitendry sympakafy orka dia afaka manaraka nareo ao akaiky hoe rofina indray misy hetsika manaraka rofina indray ny concert d'orga manaraka azonareo akarana akaiky eo zay misaotra betsaka laingo tsy de misy ambara firy moa zany fa eny iteny kely fotsiny aho hoe ho an'ny olona lina tsara tena tsara mitendry orga fa mitiry e dia ao mahita aza eny are ilaza sy joary amaranana zao fotoana zao a tianao mariana fa hafa mihitsy indrindra zany hoe orga ompiangonana zany a tena azo lazaina hoe raha ny amin'ny tontolo hafa de hoe mavita manaingaainga am-panahy fa ti amin'ny fiangonana zany de tena mampitombo aim-panahy mihitsy le feon'orga rehefa ampiarahana amin'le litorji araka ny efa nambara teo a rehefa hoe misy ny fonana misy ny fiderana de tena mifanaraka amin'izay mihitsy ny feo avoakan'le le orga zany de ohatrany hoe mandeha ho azy zany mandeha ho azy le fifantohanao amin'le fanompo fivavahana de mirary ny soa indrindra ho an'ny fikambanan'ny mpankafia sy mpitendry orga izay RFF de mirary soa ny ekipa ny TV Plus ihany koa de misaotra antsika zay nanaraka an'izao fandaran'izao a misaotra ny TV Plus misaotra ny laingo a de misaotra ny mpikambana atao amin'ny fikambana mpitendry orka de engany mba hitoy hatrany ty fiderana an'andriamanitra iarahana ity eny ary misaotra tsikitsika dia mankasitraka anareo ny tondra ny ireny iseho ireny ny zara ny tsara ho fantatra ny taizan'ny fanahy tena nanainga ny aty fanahy ihany koa na voamihan'ny feoanina orga fotsiny ara dia efa afa mihitsy ny tontolo izay misy anao dia mankasitraka antsika rehetra ihany koa niaraka taminay tsy nysaraka taminay hatramin'ny farany tato anatin'ny fandarana kolisy antivy amin'ny herina ny toy izao indray a dia mbola miaraka eto atranotsika atao anatin'ny fandarana dia mandra-pitafa daholo dia misaotra ny ekipa teknika ihany koa
Thank you.